ve le dada zany? Eh, Nisapasapa rano ah. Efa fantatro mihitsy ah. Na ny sokokolahy ve lesy efa manorim-ponenana? Asa fangala baraka moa Rakolila. Ka olona kamo mandro io. Fa zay zay tiana tianareo atongavana tenenina. Inona moa zany tena diplôme an'lahy ty? Ah, diplôme zany aho manana. Master one, master two. De nandeha koa za tany Taïwan. De zao aho docteur. Masina inona? Master fa saba masimasina anareo zao. Tarotaro-poana. Anontaniko kely ialahy. Inona ny fanafodin'ny folaka? Tonga de tapahana ny hira. Satria ao anatin'ny hira manko an, misy ny atao hoe folaka. De tapahana. Na hoe samba miolaka. Hohanina maraina io de hohanina hariva de hohanina tokoa tolakandro. Na tonga de piki- atao pikira ny fitombenanareo. Anankiefatra. De inona koa zany fanafodin'ny homamiadana? Mihinana malakilaky. Hohaninao koa io maraina de hohaninao hariva de hohaninao io sasakalina. Tandremo a. Fa raha vao diso io fanafody io a, de samby afaka zao homamiadana zao fa inona moa zao homamiadana zao? Olona inona ty? Ah, izay, izay ny fanafodiny izay. Inona koa ary ny fanafodin'ny diabeta? Iny zao no tena lesona navakany tao amin'ny géographie tao fa andraso e. Ny fanafody amin'izay zao a, miara-mirodorodo zany, mirodorodo, manao diabet, zay mihitsy, diabet. Ehe, hitako maro ny maty any amin'ny hopitaly, dokotera ve ko?